Miarahavatsika rehetra indray ary manaraka ny fandarana kolotsara ary manasanao trany hiaraka aminay hatramin'ny farany satria dia zavatra mahafinaritra foana ny fampizarana eto amin'ny fandarana. Iova kely indray ny sehatrintsika eo amin'ny ity an'ity saingy tsy miala ao anatin'izay tontolo ny famoronana izay hatrany. Andeha ho resinareo izy no vahiny atao anatin'ny portrait ary ho jerena ihany koa hoe inona ny zavatra ataony. Salama tompoko, miaraba daholo ny mpijery kolotsara sy maraba ny mihitsy mpiara-miasa. Zaho zany no Rahoelina Rivo-Kevina Niaina, 4 taona. Zaho no nanangana ataontsika hoe ny asa tena, ny asako manokana. Izay tsy inona ilay izy fa carterie amin'ny teny vazaha, amin'ny teny gasy moa zany tsy dia fantako loatra manazava azy. Fa ny tena zavatra ataonay dia manao ny fanasana ny olona hanambady. Tsy voatery ilay izy nefa hoe hanambady fa eo koa ny batemy, fandraisana ohatr'izany. Misy karazany maro tokoa ny asa ataony La Carterie de Madagascar araka izao hitantsika amin'ny sary izao ary izato tovolahy izato no nanana ny hevitra tamin'izany. Ny volana septambra 24 no nitsanganan'ny La Carterie de Madagascar. Facebook no nampiasainay namoaka sary. Le sary tanjona tamin'izay hoe mba hiavaka. Zara teo tia maka sary. Nanana appareil azo atao hoe mba avo lenta kely ihany tamin'izany hatramin'izao moa zany. Dia iny nampiasaina nanaovana ny avahana tao amin'ny tambazotra Facebook. Nandeha tena fotoana nahazo client voaloha, faharoa, fahatelo. Nanomboka nandeha mivelatra amin'izay ny orinasa, nanampy materiel. Efa tao amin'ny tontolon'ny fakana sary sy fikitikitiana sary ihany zany raha i Kevin, izay no ny tarany hevitra avy eo. Ny fitombohan'ny tena hoe source d'inspiration ilay izy nisy fotoana tia manao Photoshop. Efa nanomboka tamin'ny taona 2010 tany dia efa tia mikirakira Photoshop. Dia carte de visite nataoko voalohany indrindra hoe tena hoe zavatra hoe namidy zany. Nanao carte de visite dia niimprimena tany akafa tamin'izany dia didina atao trano sady mbola nianatra tamin'izany. Dia nandeha ny taona tonga amin'izay fotoana hoe alao miasa amin'izay fa hajanona ny fianarana. Tsy hoe hajanona moa zany fa hoe ampy izay. Dia nanomboka ny asa taman'olona aloha. Domaine nitovy ihany ilay izy. Dia avy eo ny asa tena amin'izay Kevin, betsaka ny sakana sy ny olana teny antsefatsefany teny vao nahatsangana izao orinasa kelyn'izao izy, saingy raha tsy nisy an'izay koa izay tsy tojo amin'izao. Nataoko tohatra ilay izy ekarana. Raha ny fianarana dia fitantanana no nataony, raha ny zavatra tiana kosa dia ny famoronana design ny fikitiana fitaovana momba ny sary ary efa nananantrakevy zany ka dia natambatra ireo ka itony asa tanana mahafinaritra itony no vokany. Les sources d'inspiration zany aloha nena hatrizay zavatra mihaja, izay foana ny tanjona. Dia ireo olona manampy, eto asio voninkazo, eto asio an'izao. Dia zaho koa nefa tsy hoe mametaka hoe bêtement be le zavatra apetraka eo fa teny hoe zao mampety an'ity, eto mampety an'ity, ty couleur ty tsy mifanaraka amin'ity. Dia izay no mahatonga an'ireo hitanareo mitovitovy daholo ihany le zavatra atao fa nefa misy mampiavaka anazy kely. Inona avy ary Kevin no azo atao? Ny zavatra atao zany voalohany indrindra aloha zany misy zavatra fataon'ny olona izay manaraka ny modernisation amin'izao. Faire part dia alohan'ny andefasana zareo an'ilay faire part manao izy ohatran'ny hoe carte kely save the date. Izay moa zany ilay izy hoe fandrio ny datinay. Dia iny tsisy hoe blabla inona aloha fa tonga dia soratra fotsiny amin'izao mariage vita. Efa misy olona manao an'izay maromaro zao tato. Dia avy eo ny faire part. Ilay tena faire part misy ny anarana ray aman-dreny, misy ny fanasana, ny anaran'izy mivady, ny toerana anaovana mariage, toerana isakafoanana. Voazaran'ny zareo iny dia miditra amin'izay tsika ny any amin'ny bonbonnière.
bonbonnière, boîte à gâteau. Reny zany hoe fanampiny ankoatra ny faire-part ataonay. Bonbonnière, boîte à gâteau, livret de messe. Ireo zany aloha no zavatra alefan'ny olona aoriana faire-part rehefa manakaiky le daty. Dia rehefa tena akaiky le daty dia manao menu, carte menu, carte nom de table, dia plan de table misy an'ilay anaran'ilay olona hoe eto Rianina mipetraka Rakoto Razafy. Zay. Misy ireo manao étiquette vin koa hoe apetaka amin'ilay divay zany hoe sarin'zareo ohatr'izany. Dia no any amin'ny batemy ohatr'izay ihany koa ny ilain'zareo moa zany faire-part. Izay ihany angamba dia nom de table raha manao fety any amin'ny espace. Dia na communion io na rehefa fety dia ohatr'izay foana, misy manao anniversaire koa dia ohatr'izay ihany. Telo taona izay no nanaovan'i Kevin ny resaka carterie, atao amin'ny avokoa no ataony dingana rehetra miainga any amin'ny famoronana hatramin'ny famonosana ny zava-bita alefa any amin'ny tompony. Manampy izay mamanay, izy manampy anatin'ny lakôly, montage, pliage. Fa rehefa anaty hoe design na conception sy ny réalisation dia za ihany. Vao 14 taona monja ny tovolahy manana saina tia karokaroka sy manana finiavana ka tonga amin'izao toerana izao ankehitriny hoe manana ny orinasa azy manokana amin'ny famoronana ny itony taratasy fanasana amina raharaha itony. Tsy voatery taratasy ihany anefa fa mety mivelatra be ny zavatra ataony, mety mampiasa hazo ihany koa na hoe lamba arakarak'izay zavatra tediavin'ny olona. Eto aloha ato anatin'ny arakasa dia ny fizotra ny asa amin'ny ankapobeny no ndeha jerentsika miaraka amin'ny Kevin hatrany. Azo lazaina hoe mbola fototra ihany no asehon'ny Kevin amintsika eto Ndawary arakasa. Atao amin'ny atelier tsika zany zao dia ny hanomboantsika anazy zany anao faire-part iray tsika hatramin'ny voaloha ka hatramin'ny farany. Voalohany zany imaginena le hoe ohatran'ny ahoana ny forme. Dia ny forme eritreretiko zao taratasy iray plié en deux carré. Dia mijery mesure ohatran'ny ahoana mety dia ny hitako zao 14 cm x 14 cm. Dia miditra tsika atao amin'ny Photoshop dia manao nouveau calque. Dia à 4 foana zany enany miasa dia au mode horizontal tsika zao. Dia atao aloha zany le carré 14 cm x 14. Hainao mihitsy ilay manao client. On va pas mettre de date zany io zany zao le ivelany anankiray. Dia eto dia efa imagineko hoe ahoana ny fomba nidiko anazy. Dia avato tiako asiana tady angamba. Dia marqueko kely le izy hoe ito tady. Eto zany le poinkoahany. Dia ataoko calque anankiray dia ataoko manjavona. Dia ataoko anankiroa. Anao ny ao anatiny amin'izay zao za. Dia ity voninkazo ity ihany zany no ampiasaiko. Asoriko le anarana. Dia eto ary dia izao tiako hiaraka amin'ity. Dia asiantsika masquetsika izy ohatr'izay. Dia mbola tiako ampiana fleur kely ihany ohatra hoe eto ambany. Dia iny ihany ny averiko eto ohatr'izao. Atao hoe mandrosoa. Mandrosoa. Hasina. Hasina. Tompoko. Zay. Mandrosoa hasina tompoko. Iny ary izy iny dia zonderetsika tsara. Asiantsika style kely eo ambany le voninkazo ohatra ny ankelesintsika. Zay. Dia ny eto ambaniny ity matetika zany hoe tsy hafaly manasa anareo. Ataontsika an'izay ihany. Soava tsara. Dia anao hoe anaran'olona tsika ary
ohatr'izay ihany fiadanana ataontsika hoe fiadanana aloha vitantsika zany ny pejy voalohany hita moa zany izy tsy faire part izy eto fa ataontsika firaritsoa ho an'ireo ekipan'ny Kolontsara dia voalohany a tiana ataontsika hoe mandrosoa asina tompoko ity tenin'Andriamanitra eto amin'ity voninkazo ity mbola soratra izay raha fanasana dia ny anaran'ny ray aman-dreniny roa tota dia faly manasa anareo amin'ny fanambadiany dia le olona zany eto ataontsika hoe fiadanana mandrakizay dia ny ilany hafaliana mitoetra le vehivavy hiditra indray tsika zao amin'ny page eo akaikiny ty page ity tokony hoe fanasana hoe manasa olona roa telo ohatr'izany fa eto ataontsika fisaorana manokana avy aty aminay la Carterie de Madagascar ho an'ny izy ireo Kolontsara tombokontsika amin'ny fanampidirana an'le sary ary eo zany ataontsika indray hoe aiza sy aiza eo mahafinaritraritra ampidirana an'le izy ty voninkazo ty zao tiako hoe atao avaty indray avato ohatr'izao dia anao mise en page kely tsika ataoko mise en page plutôt moderne kely indray zany izy eto izay hoe ataoko aligné à gauche soratako tsika hoe la Carterie de Madagascar iny zany tia maneho fisaorana an'ny eotany izay tsika eto amin'izay ary minosoa Erika Miseka Erika Laza Sarobidy Ery Taminy Fanatosana ny fandaharana ataontsika amin'ny style kolo ataontsika soni atao amin'ny sisiny eto firy androany en juin 2019 miditra amin'ny impression tsika zao ary dia le page ivelany no imprime tsika voaloha imprime an'le ivelany zany tsika zao imprime io zany izy zao mbola tsy mitapaka mbola tsotra be dia avoakantsika le anatiny ny avy ambadika indray no imprimentsika izy le ambadika imprime an'le ambadika ary tsika zao io zany le ambadika tsy ny ambadikany dia dia anapaka azy zany tsika zao dia ho aforotra roa le izy aloha ok io zany izy zao vita impression ito no ivelany dia ito no anatiny mbola papier taratasy mivelatra fotsiny io zao fa no ataontsika zany zao dia ho aforontsika izy dia noho izany ny ilayntsika taratasy matevina anankiray atao lafika dia ilay trasy efa napetrako tany amin'ny conception io le tsipoka ampovoany iny dia iny no arahantsika amina zavatra maranitra anankiray
avy eo iny zany zao le tsipika iny izy iny dia iny tonga dia aforotra ka manaraka n'iny ho azy ny fiforetany avy eo. Rehefa miforotra izy ohatr'izao hitany anatiny io ny ivelany, nefa mbola tsy izao le forme tadiavintsika final fa efa iny napetrahantsika iny ny trasy anapahana anazy dia ho tapahantsika izy zany zao. Zay tsika mahazo an'ilay forme final. Izy ity zany atao tsirairay ohatr'izay daholo na zato ary ny eo dia atao tsirairay ohatr'izay. Tsy maintsy mandeha tsirairay ohatr'izay izy mba hampatsara ny finition fa tsy mety atao mandeha tsororona tsy telotelo. Dia manarak'izay ho asiantsika haingony izy. Le haingony eritreretintsika zao ho goako eto izay efa napetrako tany am-boalohany ka ho asiantsika an'ity œillet ity. Ho ataontsika ry izy zao le marque efa io napetraka io manaraka an'iny tsika. Ny ambany tsy ho asiantsika ininina fa ny ambony ihany no asiantsika anazy. Dia pince œillet ny ampiasaiko moa zany ohatr'ity ka potserina ohatra mana pince ihany le izy dia mahazo zavatra ohatr'izao tsika. Fa mbola tsy ampy io fa mbola asiana touche finale kely anankiray farany. Rehefa vita ny fandavahana ka voapetrakitsika le œillet dia ho asiantsika haingony tady izy miaraka amin'ny perle. Izay anjara asany izay mamanay no manao anazy, resaka ruban, tady, fatopatotra rehetrarehetra dia izy daholo manao anazy. Ohatr'izao zany izy rehefa vita. Ity moa zany endrikendrika kely teo ataontsika ho an'zareo ao amin'ny kolotsara. Dia ohatr'izao ny invitation zany efa vita. Raha estimentsika zany izy ohatr'izao ny atao aminay dia eo manodidina 2000 ariary eo. Dia famoronana teny eo ny rahana tamin'ny ekipan'ny kolotsara iny fiaraparana ataontsika teo iny fa saingy mety hoe mihasarotra arakaraka ny tiana zavatra tiana avoaka ny zavatra atao ary mety ampiasaina fitaovana mihoatra no reny hitantsika teo ireny. Ohatra hoe rehefa hamoaka an'ilay dorure ilay doré iny zany izay tena tianareo be ihany koa na ihany koa hoe mety mampiasa an'ilay tampon iny hoidin'ilay valopy na ihany koa mety hoe mamoritra taratasy tena manao tahaka ireny origami ireny mihitsy. Zany mety mbola asa hafa ankoatran'ilay hitantsika teo fa iny fototra ihany moa zany na raha antsika atao anatiny arakasa teo iny. Ireto ary mbola misy sationa indray ahafahanao misafidy tsara any tokantrano any atao anatin'ny tafakanto resadresana miaraka amin'ny Kevin. Ry malala aoka hifankaty isika fa ny fitiavana dia avy amin'Andriamanitra ary izay rehetra ty dia avy amin'Andriamanitra sy malala an'Andriamanitra. Koa izany dia andao atao ny mariazintsika ary anao ferapara tsara dia tsara avy eo amin'ny La Carterie de Madagascar. Efa mety poeta kosa ye tao anatin'ny tafakantsika izao resadresaka nyreto asa tanan'ny Kevin ireto izay misy isan-karazany mihitsy ary reto dia efa saiko sahady ianareo hitsidika ny Facebook La Carterie de Madagascar dia ho hitanareo eo ny zava-bitan'izato tovolavo eritreriny zato nefa mahavita nyreto famoronana mahafinaritra dia mahafinaritra ireto ka dia misy satoinany amin'izany resadresana sy Kevin sady manatantara ihany koa izy
reto efa nysongainy manokana mihitsy asa iza nanomboantsika azy Kevin atombotsika amin'ity modèle ray ity zany ny atomboan'ito dia zao hita tsara ito anatiny ity any dia tsy ampyampy izy tamin'izay mandinika ahoana ny ataonao ampiana fonina amboarina ny fonina ianao rery zany mikatrika eo dia katroka rery eo nampidirana ahoana nisy tomanana azy tsy nety tamin'izay napitsika an'ity izay lasa haingony le izy taty aoriana dia ity modèle ity navokako tamin'ny Facebook juste hoe namoaka fotsiny zany hoe bon lo avoaka fa jeren'ny olona kinanjo hito ny nandeha indrindra nisy fotoana nandritra ny ray taona sy tapany teo commande efa nisy manam-pahefana nanao an'ity tonga taty ty modèle ity izay na tonga n'ity hoe tiako satria hatramin'izao mbola hito ny hitan'ny olona dia tia mahasarika ny olona tonga aty fa tia moa izy mahita hafa dia misolo ny hevitra dia toy izy atsika mahafinaritra kely amin'ito ty zany zao misy cachet de cire izy ty nafarana zany le cachet le tampon zay vao nahita fa teto tsy nahita mihitsy dia le sira gasy mihitsy ny ampiasaiko fa misy an'le importation zany fa anaty rentabilité le izy tsy mety zay indrindra hoa minjary misy olona tia an'le izy nefa tsy mahazo an'le izy ito zao ohatra misy anankiray amin'le sira doré indray mbola le gasy any ty zao ohatra argent efa vaky kely le izy fa le izy efa dorehatra ny ampota sainao mandoko azy mandoko lokoana le izy dia ty modèle ty modèle an'olona no entiny tamin'ny sary izay nanahirana anany nanao ireo tsipitsipitsipika kely be dia be ireo namerina an'le sary ito mihitsy satria le boribory teto tsy nety boribory mihitsy satria taratasy ray lavalava izy zany ny aforitra tsy nety mihitsy le olona ngamba efa ho adin'iray ny andro teo za ato manao azy fa tsy nety ka dia tsy haiko latsahan'ny fanahy masina sa ahoana fa nety tampoka moa le izy soulagé be tamin'izay fotoana zay nafaly anahy ataontsika ty modèle ty somary efa ratsiratsy le izy tsy nisy an'iny sisiny iny dia iny sisiny iny ohatr'izay ihany koa nanahirana be anahy satria nanondrana le fanaovana le doré tamin'izay dia tsy hitako izay natao ty tamin'izay tsy ohatr'izao zany nanaovako azy au final fa nahitana hevitra vetivety tampoka teo nataoko ohatr'izao le izy na tsy ataontsika nito fa hito zafady nataoko fanindry ohatr'izao le anatin'ity papier dia ty ivelan'ity le papier nampiasaina nataoko mifanindry ohatr'izao ohatr'izay ihany koa efa hariva be le olona ny andro teo za tsy nahita hevitra tsy zany teny hoe tsy vitako nge le izy fa dia natao an'izay dia mikatrika dia mahita foana ny afarany toy izitsika amin'ity modèle ity hito valopy lehibe le valopy ivelany zany ray aman-dreny mitaky an'io indraindray hoe aza atao tsotra be fa sy ho valopy foana mba fananjana an'le olona dia sokafantsika izy dia calque ohatr'izao ny ao anatiny transparent le papier to dia hitany ao anatiny dia tia tantaran'ity papier ty nisy client dia zareo sarotana dia efa nataoko daholo zao rehetrarehetra zao tsy afa-po mihitsy izy dia ajanona rozy izy dia najanoko le izy dia avy eo le calque moa zareo nangataka hoe ataovy papier calque dia namoaka modèle hafa dia naratsiny be tao amin'ny Facebook nomeny 1 étoile moa tamin'izay le page hoe idée any io le izy zany dia tsy tokony avoaka ohatr'izany za moa ny alatsiny ihany hoe fomban-javatra zany nefa le izy moa zany hitako eo dia navoakako dia hito ty modèle ray ity modèle navoakako fotsiny tamin'izao hoe navoaka hoe tsisy atao azy zany dia aloha mamoaka ana dia nanaonao teo nahazo nombre de j'aime ambony indrindra tsy ny sponsorisé zany izy hito modèle hito ary ny hoe betsaka indrindra ao anatin'ity angamba zao tsy ato fa
atoko moa zany dia maro zay mahatonga ny hoe hitanareo ty latabatra ty kely fotsiny rehefa tonga tianareo dia hita fotsiny eto fa mbola misy maro be any ambadimbadika any fa hita alohana seho anareo tsy afa-poetinareo vao makany ambadimbadika any sika fa amin'ny akabeny aloha dia efa eto dia efa mety satria tena maro karazana ny zavatra ataony Kevin ary famoronana mandeha fona ihany ty indray atao anty dia lasa mamorona zavatra hafa indray eo dia maro izy atoka hita ihany ve ny tao anatiny tsy hitantsika ny tao anatiny fa ty aloha zany nahazo zaima be indrindra io nahazo betsaka indrindra dia toy izitsika ihany toy izitsika anankiray sisa ary anankiray sisa sao dia mba anankiroa alefatsany ito netomboanty resaka voyage zay voyage le tany masa ty zany ito tsy afenifeniko ihany le anaran'le olona eny mitofaly ary izy mahita anazy idean'ireto olona reto le anatiny ary dia zay tonga teto nahita anazy dia babo avokoa le style moa zany ohatr'izao tenin'Andriamanitra mitokana dia nasiana sarin'zareo dia ny tena le faire part dia lasa io foana ny akabeazan'ny lehilahy moa zany ny tena tia anazy tsy zany miaraka izy telo reto miaraka ohatran'izao izy dia miditra anaty valopy dia ny amarana antsika anazy koa sinkona zary anao ny amaranako anazy angambo ty bombonière ty ito olona tany andafy akatỳ anao batemy ray amizay dia io la durée io no vitanazareo ny bombe au chocolat dia lafo be le boatin'zareo ohatry ty any tany dia nifanaraka zareo tamin'le olona hoe any Madagasikara no ataonay le boaty dia nanaiky zareo nanome logo le tany amin'ny orinasa dia averena ozy izy dia namerina anazy nanahirany ty satria hosokafatsika izy zao sokatra ohatr'izao izy raha tsy manahirana koa tsy tsara zay aloha raha tsy le manahirana ohatran'izay tsy mivoaka le izy dia miala le ruban dia ato amin'izay le lavaka ireo ny tena nahitako problème be ahafahan'le izy hidy satria ty tonga dia mitohy mantsy fa tsy hoe tapaka hoe asiana lakôly fa avy hatrany dia mitohy dia mila kajikajy be akingana sy dia ireo lavaka roa ireo zany efatra izy nanaona rehefa tonga tany andafy ny zato izy tsisy resaka aloha dia zanako izy izy tazay na faire part moa zany fa nga ny andafy koa zany nalaina ny faire part dia tatika fa le batemy tatiny natao fa tsy tany andafy ka fa po izy sary zany ka dia nanyany mpitan-dranomasina ato amin'ireny zao misy ferapara mbola ho alefa any mpitan-dranomasina amin'izao ratsitoana iresantsika izao na ny mpitan-dranomasina malagasy ihany vahiny any na ny eto Madagasikara dia manjifa ny vita malagasy avokoa ary manantona any zareo amin'ity resaka ferapara itsika dia mbola saiko foana reo raha te hijery ny asa tanany na dia hoe hijery fotsiny aza ny maso dia tsy dio ny la carterie de Madagascar eto sika no ifanao veloma i Kevin na asa inona ny afatra inona no veloma apetraka ao amin'ny reto mpijery atsika ampijery ny kolotsara ireto voalohany indrindra zany mba hiincité kely olona ireo tanora mitovy amina manana hevitra ny anangana asa tena hiasa tena dia alefaso fa tsisy resaka zany hoe financement zoatra zany fa ny anahy zao imprimante iray netomboaka ny indramoma tonga lavitra nefa ka dia manentana anareo mba hanaraka dia mametraka veloma anireo mpijery ny kolotsara rehetrarehetra bye santionany fotsiny ihany ireny hitantsika ireny fa be ny zavatra azo atao be ny famoronana ary afaka atao hoe azo atao hoe anao manokana ihany koa ilay izy izany hoe tsy mitovy amin'ny aniza mihitsy dia azo atao sana tsara ny manao an'izay mbola nampianao amin'ny safidy ary raha toka hoe misy zavatra tsy hoatsy na sahala amin'izany ianao fafinaretany maso fotsiny dia ireto ny ao tsara ireto mbola misy asa tanany Kevin amaraparanantsika azy atao anatin'ny fandarana
ireny asa tanana irendray ary noentina mamarana ny fandarana kolotsara tamin'ny ity anio ity raha mahalinanao dia azadinoina ny mitsidika ny page Facebook la carterie de Madagascar na ihany koa miantso ny fandarana kolotsara mba ahafahanao mahazo azy ny 32 12 888 26 raha tsy naraka hatramin'ny voalohany ianao dia misy ny famerenana ny fandarantsika isaky ny latsinainy amin'ny 2 ora sy fahefany ary ihany koa ny lakamisy amin'ny 4 ora latsaka fahatelony izay ihany koa mamarana ny fandarana kolotsara ary tamin'ny ity anio ity raha misabotsy amin'ny 9 ora ariva indray ny fotoanako aminao manaraka mametraka ny mandrapitafa mandram-pionary samy tsara tompoko